Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo avy a Nazareta no irabako anao rehetra zay manaraka ary ko miaino ny fandarana azo antoka fanavoto amin'i Kristy zay endreketako ipitandrina sofrindra ambarsaona ka naiza naiza misy nareo de mifahasoavan'Andriamanitra ny tanteraka amitsika jaray avy ary mba hovonin'Andriamanitra ny zavatra zay atao ary satria ny tenin'Andriamanitra no dinihina sy azavaina de hivavaka tsika sotranao zahay Andriamanitra fa noho ny fahasoavanao de tanteraka zao fotoan'izao koa de manantena ny antso sindrafonao zay mba ho tanteraka ny amisanao saina fahendrena fahalalana matsilo saina ary mitrano antena mivavako ary koa ny teny ziambara de avy aminao ka de hoentinao any amindreo olona zay firanao ny sofiny sy ny fony ka mitranao ny teny mba ho tonga fanantenana sy finono zany ary mba voninahitra ao ampifiainanay ka de hoanao ny dera hoanao ny sotra na voninahitra Andriamanitra minaran'i Jesosy tompo sotra Andriamanitra amen alleluia maro no ola tonga kristianina ankehitriny nefa maro koa no matsapa hoe tsy mivoatoetra mora tezitra ary mankahala manaratsy mipanga mifosa ary fantatry zareo fa tsy mety zany nefa sangy zao tsy afatra izy ary zay indrindra zany hoe inona ny mahatonga an'le olona manana zany toetra zany mazava tsara ny tenin'ny apôstôly Paoly amin'ny Romanina toko 7 fandresantsika tetao zany efa ela azao mpanambarana Romanina toko 7 andininy 4:10 ka hatramin'ny 7:10 misy teny toy zao Romanina toko 7 ny andininy 4:10 ka hatramin'ny 7:10 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa fantatro fa araky ny fanahy ny lalàna fa za kosa nofo namidy ho andevon'ny nofo avy andevon'ny ota fa zay ataoko de tsy fantatro fa tsy zay sitrako nataoko fa zay halako nataoko io andininy 10:10 de mazava tsara hoe fa zay atao fa zay ataoko de tsy fantatro fa tsy zay sitrako nataoko fa zay halako nataoko andininy 9:7 raha manao ny sitrako aho de manaiky fa tsara ny lalàna ary am'izany tsy za tsony manao zany fa ny ota zay mitoetra ato anatiko na le olona mbola malemy na ny ota manandevo mbola ho anatiny ao ary ota manandevo ony manosika azy anao ratsy manamandra sy manamampian'izany ny andininy 8:10 ka hatramin'ny 20 vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy Romanina toko 7 andininy 8:10 ka hatramin'ny 20 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompony fa fantatro fa tsy misy zavatra tsara mitoetra ato amiko de atao nofoko fa atao anatiko any ny fikasana saingy natanteraka ny tsara no tsy ato zereo tsara teo fantatro fa tsy misy zavatra tsara mitoetra ato amiko de ota manandevo zany no ao fa atao anatiko any ny fikasana anao fikasanao ny tsara zany saingy ny atanteraka ny tsara ny tsy ato eny manam-piandrinanao ny tsarany io la iova toetra nefa tsy vitany tsy tanteraka de ozy andininy 7:10 fa tsy ny tsara zay sitrako nataoko fa ny ratsy zay tsy sitrako nataoko mahavarina fa fantatry olona mihitsy zany hoe ratsy mifosa ratsy ny mankahala ratsy ny miady ratsy ny tsy mazoto mivavaka fantany dao fa tsy mety zany nefa de mazava tsara io andininy 9:10 hoe fa tsy ny tsara zay sitrako nataoko fa ny ratsy zay tsy sitrako nataoko fa nahoana izy ny manao an'izay ny andininy 20 de mazava tsara manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy fa raha ny manao ny sitrako aho de manaiky fa tsara ny lalàna fa raha manao ny sitrako aho de tsy zaho ntsony manao izany fa ny ota zay mitoetra ato amiko raha manao ny sitrako aho de fa tsy zaho tsony manao zany fa ny ota zay mitoetra ato amiko io zany de amin'ny tany devolin'ny olona akabiazan'ny olona ankehitriny raha vao misy olona manao ratsy na masika na manao teniteny foana de hoe ianao de misy devoly le devoly ny resan'ireo olona fa ao am'le olona tsy mariny zay
tsy devoly mihitsy fa ty ota manandevo ity araky nylazainy jesosy hoe teny io satria jesosy milazan'izy io amy jauna toko fa magitsika hoe ny jauna toko fa 8 ndiny efatra amy telopolo amy anaran jesosy manao hoe jesosy namaly azy hoe lazaiko aminareo mara de mara tokoa fa zay rehetra manota dia andevony ota le ota manandevo zany a manandevo an'le olona de io no manosika azy anao ny zavatra tsy mifanaraka amy sitrapon'Andriamanitra tsy miova toetra ary ny andininy ena amy telopolo de milaza hoe koa raha ny zanaka no afaka anareo de ho afaka tokoa anareo jesosy hany mahafaka an'io fa tsy vita niezak'olombelona raha mijery ny tantarany kainy atsika de ota manandevo ony nanosika azy tsy anaraka ny teny'Andriamanitra ary amono ny rahalahany Genesis toko fa 4 atitsika ny andininy 9 ka hatramin'ny 9 raha nanao fanatitra kaina sy Abela mazava tsara fa tsy maintsy efa nanorevitra ny Adama sy Eva Andriamanitra hoe manaova fanatitra nareo fanatitra alatsa-dra moantoka ny fahotany sy ny ainy ka rehefa nanao fanatitra izy ro lahy dia i Abela tsy hoe akory mampiandrondry azy naovany azy ny zanak'ondry fa nanaraka le tenin'Andriamanitra izy fa ikaina kosa de nieritreritra hoe nambinin'Andriamanitra tamin'ny fambolena nataoko na vokatra de tsy eken'Andriamanitra be raha avy am'zany naovako fanatitra tsy neken'Andriamanitra ny fanatitra satria tsy misy raha satria baiboly milaza amy Levitikosy toko fa 17:1 hoe ao amy rano misy nena de natotra ny manana atao ambony alitara zany hanavotana ny ainareo satria ny rano manao fanavotana satria ainy zany raha tsisy raha latsaka de tsisy famelan-keloka ka de io raha io zany a antoko ny famelan-keloka sady fanadiovana de tsy mba atao amy kainy zay azay zany voalaza atao amin'ny Genesis toko fa 4 andiny 9 ka hatramin'ny 9 amin'ny anaran Jesosy manao hoe aroy avy eto tamy kaina nahoana no tezitra ianao anahoana no manjombona ny tarehinao eto zany nahoana ny kaina ny tezitra nahoana manjombona nahoana koa zany ny olona no tezitra sy manjombona ny tarehiny de zatra nambaran'Andriamanitra tamy kaina no ambaran'Andriamanitra amin'ny olona zay mora tetra sy manjombo tarehy koa manao hoe 17 amin'ny anaran Jesosy manao hoe raha tsara toetra ianao moa tsy ho miramirana va fa raha tsy tsara toetra kosa ianao de mamitsaka ao maravarana ny ota ary ianao nkendreny ny fanondriny ka rehefa ianao ny tokony anapaka azy mazava tsara eto fa ota manandevo ao anatin'le olona raha tsara toetra moa tsy ho miramirana fa raha tsy toetra kosa ianao de mamitsaka ao maravarana ota maravarana ny fony zany ny ota ary ianao no zero tsara kendreny ny fanondriny kanefa ianao ny tokony anapaka azy ary io zany a tsy devoly akory diso fieritreretana ny olona devoly fa naratsy zeny amy rivotra ka raha ohatra ka mbola tsy tafiditra ao anatin'le olona ny devoly fa naratsy ny devoly dia mpanoty izy satria le ota manandevo no manapaka amy fiainany raha ohatra ka tafiditra ny devoly de lasa demoniaka ny olona sady ao aminy le ota manandevo sady demoniaka izy tsy miova toetra mihitsy koa tena vo maty koloza ka le ota manandevo zany mahatonga ny olona tsy miova toetra ajeretika iny andininy 9 amy Genesis toko fa 4 Genesis toko fa 4 andininy 9 amy naran Jesosy ara niteny tamin'ny ary kaina niteny tamin'ny Abela rahalany ary no tany an-tsahy izy amin'ny rahalahy de nitsangana kaina nanatona any Abela rahalany ka namono azy ina natonga azy namono any Abela rahalany le ota mandevo napirisika azy iarona sotra sy tezitra de mbola ota mandevo ihany ko nanosika azy hamono ny rahalany fa tsy ndevoly akory azay natonga Andriamanitra amy teny hoe mamitsaka ao ambaravarana ny ota tsika zany tokony ndray de ahoany zany raha ohatra ka mivavaky tsika miantsin'Andriamanitra mino filazantsany efa tsy miova toetra de vovonjy ve tsy afaka hitsenan Jesosy iny amy raony lanitra satria nahoana voafafa ao amboky my fiainana antsika satria
manaratsy olontsika manamelok'olontsika mankala olontsika miady aman'olontsika de haitsika rehetra kristiana le teny jesosy hoe zay ataonareo am'ireny madiniky reny dia ataonareo aniko lasa jesosy netefany ny ady netefany ny fasorana netefany ny fankalana netefany ny fanameloana netefany ny fiampangana araky ny teny jesosy hoe zay ataonareo am'ireny madiniky reny de ataonareo aniko ary zay zany ty ota manandevo ty ny tena zavatra loza mihitsy tsisy mahafaka anio araky ny teny jesosy koa raha ny zanaka no afaka anareo do afaka tokoa anareo raha iverenantsika ny romanina toko fafito de misy fanambarana toy zao romanina toko fafito any andininy raiky ambyroapolo sy ny roa ambyroapolo misy manao hoe amin'ny anaran jesosy romanina toko fafito andininy raiky ambyroapolo sy ny roapolo koa hitako zao lalàna izao raha atanao ny marina aho de atao amiko any ny ratsy tianao ny marina le olona nefa ao amin'ny ao ihany le ota manandevo anka tsy me voatoetra izy indiny roambyroapolo fa mankasitraka ny lalàn'andriamanitra aho araky ny toetra anaty nefa mahita lalàna hafa ammombany amy tenako aho miady amy lalàn'ny saiko ka mamaboay amy lalàn'ny ota zay mitoetra to mombany tenako mazavatsava tianao ny tsara le olona mankasitraka ny lalàn'andriamanitra izy mankasitraka ny fahamarinana izy araky ny toetra anaty aizy azy azay le hoe tianao ny tsara nefa natateraka azy ny tsy vita nahoana nefa mahita lalàna hafa amin'ny mombany tenako aho miady amy lalàn'ny saiko ka mamabo amy lalàn'ny ota zay o mombany tenako le ota manandevo zany mamoaka lalàna ao amy tenan'le olona io lalàna toeraky ny ota mandevo io manosika manohitra ary koa tarika ny olona anao ratsy mankasitraka ny lalàn'andriamanitra izy ao anaty nefa le ota manandevo mamoaka lalàna anohitra zany de tsy tateraky ny fankatoavana sy tanteraky ny fanarahana ny sitrapon'andriamanitra ary zay natonga ny apôstôly paoly nilaza amin'ny andininy efatra ambyroapolo sy dimy ambyroapolo romanina toko fafito andininy efatra ambyroapolo dimy ambyroapolo amin'ny anaran jesosy hoe indrisy olo-manitra aho iza no afaka amy ty tena mifahafatesana ity zero tsara fa lota manandevo de mahatonga ny olona tsy mivoatoetra de noariny apôstôly paoly amy tena mifahafatesany olona andevo izy ny ota tsy makaky zany fa tsy mivoatoetra le olona ao le ota tsy afaky izy tsy vita ny aizak'olombelo io satria jesosy ny teny hoe koa raha ny zanaka no afaka anao de ho afaka tokoa aho de ny apôstôly paoly aza nanontany hoe indrisy olo-mantra izy are no afaka amty tena fafatesany ity ny valiny amin'ny andiny dimy ambyroapolo manao hoe amin'ny anaran jesosy romanina toko fafito dimy ambyroapolo misaotra an'andriamanitra aho amin'ny alalan'i jesosy kristy tombontsika koa raha ny amiko de mankatony lalàn'andriamanitra amin'ny saiko fa lalàn'ny ota kosa amin'ny nofoko tatsika am'izany fa tena zava-doza tsy afaky tsika olombelona tsy vitatsika amin'ny ezaka na fahaizatsika ary zay natonga andriamanitra ny nanome mpamonjy satria jesosy ny teny hoe raha ny zanaka no afaka reo do afaka tokoa ianareo ary hoy ny apôstôly paoly hoe indrisy olo-manitra aho izy are no afaka amty tena mpampately ty zany hoe izy are no afaka am'izao ota manandevo zao amy nofo malemy zao saotra n'andriamanitra amin'ny alalan'i jesosy kristy tombontsika ko raha ny amiko dia mankatony lalàn'andriamanitra am'saiko manaiky le saina fa nofo mankatony lalàn'ny ota tsy magaga raha tsy mivoatoetra le olona raha mbola ao le ota manandevo de tsy mivoatoetra ka aony zany no afaka izy mazava tsara ny teny apôstôly paoly hoe indrisy olo-manitra aho amin'ny alalan'i jesosy kristy tompo zay no mahafaka ka aona ny fomba nataon'andriamanitra mahafaka antsika amin'ny ota manandevo miny aloha jesosy hoe haitsika nytenjery hoe fa toy izao nitiavan'andriamanitra zao tontolo zao nomeny ny zanany lahy tokony mba tsy hobe rehetra mino azy fa hanana fiaina mandrak'izay fa andriamanitra tsy naniraka ny zanaka ho am'izao tontolo zao hanameloko zao tontolo zao fomba amin'izay zao tontolo zao ka rehefa nomen'andriamanitra jesosy de inona koa no nataony tsy nijanona teo andriamanitra hoe nanome mpamonjy de hojerentsika fotsiny jesosy misahatra nataony zava-dehibe mihitsy korintiana voalohany toko voalohany andininy 7 ambyroapolo sy telopolo
anontanina ny olona misy tenyandriamanitra ao am'baiboly hoe raha misy olo ao am' Kristy de olom-baovao izy efa lasa ny zavatra roany deo tonga vaovao reo matsara korintiana voalohany tonga de 10:7 raha misy olo ao am' Kristy de olom-baovao izy efa lasa ny zavatra taroany reo tonga vaovao reo araka ty voalazy aty korintiana 2:5 ko raha misy olo ao am' Kristy de olom-baovao izy efa lasa ny zavatra taroany reo fa tonga vaovao reo ary ao anao zy ny teandriamanitra ny korintiana voalohany 7:7 ijerepantsika hoe fomba nataon'andriamanitra ndraiky io amonjenantsika nafahanantsika fa mena aloha Jesosy zay ny zavatra dingana voalohany nataon'andriamanitra nampiseho ny fitiavany famindram-pony anitra korintiana voalohany toko voalohany any 7:7 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe mba tsy hisy nofo hahazo mirereo anatr'andriamanitra fa avy aminy no nanaovana anareo ho ao am' Kristy Jesosy zay nataon'andriamanitra faindrena sy famarinina sy famasina ary fanavotana ho antsika rehefa anontanina ny olona tonga ohatrany efa ao am' Jesosy venao dray efa aona natonga anao tao rahalahy naona natonga anao tao amin'ny abavy nanolo tena aho niezaka aho zay ve ny natonga antsika ao am' Jesosy tsy zay mihitsy mazava tsara ty ten'andriamanitra ty tsy akory zano nanolo tena zao niezaka za mivavaka mafy ilainy zany fa tsy zay korintiana voalohany korintiana 7:7 averiko izy amin'ny anaran'i Jesosy aminy hoe mba tsy hisy nofo mahazo mirereo ohatran'andriamanitra fa avy aminy no nanaovana anareo ho ao am' Kristy Jesosy zay nataon'andriamanitra faindrena famarinina famasina ary fanavotana ho antsika tsy misy olona tonga am' Jesosy fa andriamanitra mihitsy no nametraka azy eo ary zay ny natonga ny ten'andriamanitra nylazo am' Jaona 9 Jaona 9 andininy 7:30 amin'ny anaran'i Jesosy zay rehetra omeny ray ihany ao anatinahy ary zay manatinahy tsy mba ho laviko mihitsy mazava tsara io zay omeny raiko ano anatinahy taon'ny korintiantsika de namaky tsara hoe mba tsy hisy nofo mahazo mirereka hiteny hoe za niezaka za nanolo tena za mivavaka beky zay natonga am' Jesosy mba tsy hisy nofo mahazo mirereo andriamanitra fa avy amin'ny andriamanitra no nanaovana anareo ho ao am' Kristy Jesosy zay nataon'andriamanitra fahendrena famarinana ho antsika famasinana ary fanavotana ho antsika mazava de Jesosy manamarina tsy misy olona mahay manatona raha tsy omeny ray aza mazava tsara io teny io 7:30 zay rehetra omeny ray ihany ao anatona azy manatona tsy mba ho laviko mihitsy ny andininy 7:7 manamafy any zany amin'ny anaran'i Jesosy Jaona 9:7 tsy misy olona mahay manatonahy raha tsy tao amindray zay naniraka aky ary zao anangana azy amin'ny andro farany tsy misy olona mahay manatona an' Jesosy na ho tonga am' Jesosy raha tsy tao amindray mazava tsara ny teny eto tsy misy olona mahay manatonahy raha tsy tao amindray zay naniraka aky andriamanitra mamesaina an'le olona de mitarika azy mitaona azy ho any amin'ny lalana Jesosy ny lalana mampiditra azy eo amin'ny vavahady de eo amin'ny valan'ondry ary mametraka azy eo amin'ny vala ao am' Jesosy fa raha vao amy tena nareo hoe zany ezaka mafy nanolo tena zay tsy zany finonany zany mpanambarana zava-dehibe ary tena mahavarina ary rehefa tonga ao am' Jesosy a de Jesosy ny voombo afaka antsika mitomanandevo satria zay mihitsy ny teny nomboan' Jesosy mba afaka antsika mitomanandevo Romanina 9 ary niara vombo tam' Jesosy tsika sy raha vao tsy niara vombo taminy tsy afaka Romanina 9 andininy 9:7 Romanina 9:7 aminaran' Jesosy fantatsika fantoetsika taloha de niaraky nomboana taminy hanombana ny tena niota mba tsy hampotsika ny toantsony fa zay efa maty de afaka amin'ny ota mazava tsara ny Romanina 9 andininy 9 aty fa fantatsika fantoetsika taloha
de niarako lombona taminy hanombana ny teny any otra izy io zany a raha ny teny frantsais de sachant que notre vieille nature nataonko hoe notre vieil homme na koa filazany hoe l'homme que nous étions auparavant a été mis à mort avec Christ sur la croix zay mihitsy mifilazany hoe fantatsika tenantsika na maolona antsika taloha de niarako nomboana taminy hanombana ny teny any otra zany napotehina teny ompontsika andevoziny otra mba tsy hatongoka antsika ho andevony otra ntsony amy teny frantsais amy teny malagasy hoe mba tsy hanompontsika ny volazy eto hoe hanombana ny teny ny otra mba tsy hanompontsika ny otra ntsony le hoe mba tsy hanompontsika ny otra ntsony tena many de hoe mba tsy hatonga antsika ho andevony otra ntsony amy teny frantsais izy de hoe pour que nous ne soyons plus les esclaves du péché mba tsy hatonga antsika ho andevony otra ntsony fa zay efa maty de afaka amin'ny otra zay olona maty tao amy Jesosy de afaka amin'ny otra mandevo niara vomy tamy Jesosy niara maty taminy ka rehefa niara maty taminy hoe dia niala le otra mandevo Jesosy ndray miditra ao zay ny mahatonga ny andininy fahavalo Romana toko fahaka enina andininy fahavalo manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy ary raha niara maty tamy Kristy tsika de mino fa iarabelona aminy ko sika zay olona niara maty tamy Jesosy ihany no afaka amin'ny tao mandevo vomo le nofo misy filana fandrina manohitra ny fanamasina ka raha vo maty iny a de zao miara mitsanga Jesosy ndray a no miditra eo am'le olona mitondra ny fiainany mitondra fiovana manovany le fiainany fa raha vo tsy tapiditra ao Jesosy tsy miova le olona tsy miova toetra mihitsy ary zay no mahatonga ny teny hoe raha ny zanaka no afaka anareo dia ho afaka tokoa anareo Jesosy no manovany le olona manafaka ny olona fa raha tsy zany tsy sevotra ary raha vo ohatra ny heritsika fahaizantsika fotsiny de tsy mety mety mivavaka ny olona mivavaka mafy tsy mety misy olona miteny hoe zangy Andriamanitra fa nanolo tenao anao e anjarantsika mino hoe nataonao Andriamanitra o nataonao tao amy Jesosy aho ka rehefa nataonao tao amy Jesosy aho de niara vomy tamy Jesosy niara maty tamy Jesosy afaka tamy tamanandevo aho de misaotra anao fa Jesosy ndray mivela ato amiko de tsy zatsy no mivela fa Kristy mivela tao tanatiko misy olona mieritreritra hoe za zany de tsy mba vomo niaraka tamy Jesosy satria za mbola tsy manaiky an'izany ny olona rehetrerany zao tontolo zao nomikotrany amin'ny Adama seva ka mandra-piaviny Jesosy de fa vombo amin'ny hazo fijaliana Galatianina toko fahaenina andininy 4 Galatianina toko fahaenina andininy 4 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa sanatria raha mba misy ataoko rehare ava tsy niazo fijaliany Jesosy Kristy tombotsika zay nahavoaomo zao tontolo zao teo amin'ny fijaliana raha ny amiko raha za kosa ny am'izao tontolo zao raha tsara ny teny apôstôly Paoly zao tontolo zao mihitsy zany a nataon'Andriamanitra tao amy Jesosy na ny mbola tsy teraka zay vao mba ho teraka ao arina nomikotrany amin'ny Adama seva ka mandra-piaviny fikatona mbaravara soavana amin'ny an'i Jesosy de atao tao amy Jesosy niara vomy tamy Jesosy niara maty taminy ale nofo misy filana sy fandrina vomy miaraka amy Kristy Galatianina toko fahadimy andininy 4 Galatianina toko fahadimy andininy 4 amin'ny anaran'i Jesosy fa zay any Kristy Jesosy de efa nanombony nofony mba mifandresy mfinany teo amy fijaliana le olona ao amy Jesosy zany a de mino fa zao le nofony misy filana fandrina de vombo niaraka tamy Jesosy de raha maty tamy Jesosy afaka izy mba tsy hatonga antsika mbola hoe alemy any de mbo resy ny fakamaka olona mora tezitra olona mora sosotra mora tezitra mankala ny atoko fivavahany ako manameloko amiapanka tsy zany Jesosy tsy mba niapanga mihitsy fa malahelo ny mpanota malahelo zay olona tsy tao aminy tao ary mivavaka ho an'izy reny teo amin'ny fijaliana ka mito hoe raha eo mamelany elony fa tsy fantany zay ataony tadionareo tsara fa ny fahotantsika ny helokotsika nofotsika malemy hatramin'ny aretitsika no tonga an' Jesosy vomy teo amin'ny fijaliana fa tsy hoe ahoana akory niantoko mihitsy izy nivaly ny sazy nataotsika valy ny fahotantsika hoe izy niantoko azy tena zava-dehibe ny eken'Andriamanitra io ary am'izao fotoana zao Jesosy a mitondra ny rany oetr'Andriamanitra mifona anavotana ny aitsika ary saika diovina amin'ny raha avokoa ny zavatra rehetra lalako raha tsy misy lalatsaka tsy misy famelan-keloka saika diovina amin'ny rany Jesosy avokoa ny zavatra rehetra araky lalàna araky ny teny Andriamanitra raha teo satria raha tsy misy an'le rany Jesosy tsy misy famelan-keloka azay natonga ny teny Andriamanitra amy Petera voalohany toko voalohany
petera voalohany toko loha andiny fa te misy manao hoe isaorany Andriamanitra rainy Jesosy Kristy tombontsika zay niteraka antsika indray araky lehibe ny famindram-pony ho amin'ny fanontena vela tamin'ny fitsangany Jesosy Kristy tamy maty tamin'ny fitsangany Jesosy Kristy tamy maty dia natsangan'Andriamanitra ho zanany indray tsika ary Jesosy mihitsy nandraintsika ho am'izany ary teny farany zay hoe na de ho amin'ny petera voalohany toko voalohany andininy 8:7 petera voalohany toko andininy 8:7 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa fantatrareo fa tsy zavatra mety ho simba tahaky ny volafotsy sy ny volamena no nanavotana nareo tamin'ny fitondran-tena-dala zareo tamin'ny hitondrazana fa ndranson Kristy tondranzana kony tsy misy kré maro tsy misy penipetitra ahoana mahafaka antsika am'ireo fitondran-tena-dala miampy an'izy reo miara voa am' Jesosy zay a de ndrany Jesosy sady antoko ny famelany keliko ny fanadiovana mahafaka antsika amin'ny fitondran-tena-dala rehetra mazava tsara ny teny eto hoe ndiny voara ambifolo io fa fantatsika fa fantatrareo fa tsy zavatra mety ho simba tahaky ny volafotsy sy ny volamena no nanavotana nareo tamin'ny fitondran-tena-dala azo tamin'ny hitondrazana fa ny rano soan'i Kristy tondranzana kony tsy misy kré maro tsy misy penipetitra ny rano Jesosy de manan-kery manadio mahafaka atena zava-dehibe mihitsy fa raha tsy misy raha latsaka tsisy famelan-keloka azany isaoantsika an'Andriamanitra fa zava-dehibe ny fanavotana tao am' Jesosy ary anjarantsika ny matsiaro an'io rano Jesosy ho isan'andro nahoana anao isan'andro zanak'Israely de mamono zanak'ondro maraina sy arivo manasrivo mandatsaka raha isan'andro araky nyvoalaza ny Exodosy toko fa 7:20 any andininy 8:30 7:30 manao hoe vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tombo azao no aterinareo io ambony altara zanak'ondry roy zay tsy misy kilema de reo zay ray taona isan'andro zanak'ondry roa zany aterina isan'andro ny zanak'ondry ray aterinao noho ny maraina ary zanak'ondry ray kosa aterinao noho ny hariva manatra zanak'ondry alatsadra no zany tsy maintsy sarovanao foana isan'andro koa ny rano Jesosy zay entiny atrean'Andriamanitra azotsika famelan-keloka fanadiovana ka mahatonga amin'ny fanamasa miasa miareo amintsika mahafaka antsika am'ireo fitondran-tena-dala sy ny fahalemena mora tetra mora sotra sy ny tsy mety rehetra ho an'Andriamanitra mivoninahitra mandrak'izay mifamindram-pony no zany fahasoavana mino antsika izany amen vavaka tsika sotranao zay Andriamanitra mifamindram-ponao sotra ny fampantenana menao anay ny fanavotana famonjena fanafana natao tamin'ny alalan'i Jesosy araky ny teny hoe raha zanaka no arako de avako tokoa inareo araky ny teny apôstôly Paoly hoe ndrisy olo manitra izy no afaka am'ty tena fahafatesany ty sotra n'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tombotsika ka de honao ndera honao sotra nyvoninahitra na misy lo mpamonjy azo antoka Andriamanitra de mananteny zay fahotateraky zany satria famenao anay koa mifanamasina amin'ny anaran'i Jesosy tompo avy Nazareta anaovana zany vavaka zany sotra Andriamanitra sotra Jesosy amen alleluia de manao veloma mafinaritra indray tompoko fa savan'Andriamanitra ho amintsika rehetra amanaraky ny ray amin'ny anaran'i Jesosy amen